Raisitsika ho tombontsoa hatrany ny mbola fahafahantsika miombona amin'ny fitondranam-bavaka ao anatin'izao fotoana manokana izao, koa manasa anao ary fa hiaraka hivavaka isika, vavakantsika tokoa. Tsara indrindra izay ny an-danitro misaotra anao zahay ny amin'ny tombontsoa izay mbola atolotra ao anay. Tombom-pahavelomana ihany koa ahafahanay miombom-bavaka, indrindra ahafahanay mahatsapa fa mihaino ny vavaka izay ataonay ianao, na dia olombelona tsy tanteraka azy izahay satria mamela heloko anay tsirairay avy ianao. Tianay raha mba hiamafy mandrakariva ny fahatsapanay zany fahazonantoka famelan-keloka izany, ka tsy misalasala izay Tompo mitrotro am-bavaka manokana ity fotoana ity ho an'ireo zatovovavy naiza misy azy ireo any amin'ny tokantranon'izy ireo tsirairay avy. Misy amin'izy ireo Tompo ny mety vokatry ny antony manokana dia misaraka amin'ny ankohonany, mety ho fianarana, mety ho antony hafa, tsy afona saraka azy ireny ianao, hiaraka amin'izy ireny mandrakariva. Ho an'ireo izay ao anatin'ny ankohonana dia mba ho fitahiana ho an'ny ankohonana izy ireo, omenao azy ireo ny fahendrena, omenao azy ireo ihany koa ny faranita-tsaina raha toka ao anatin'ny fianarana izy ireo, ary raha toka efa miasa tanjaka sy hery fahaiza-manao rehetra. Tompo malalo mety mandalo fiaikana ihany koa ireo mpanomponao ireo amin'ny mahazatovo azy ireo. Mety misy mandalo fisedrana kanefa ho pampahery azy ireo hatrany anenao. Mety misy ihany koa mandalo zavatsarotra manokana. Tompo malalo raiso an-tanana ny fiainan'izy ireo, ary sitraka indrindra raha mba ho fijoroana vavolombelona ny fahatsaranao ny fiainany zatovovavy. Tehirizo amin'ny finoana anao izy ireo, ary tehirizo ihany koa amin'ny fatokinanao mba ho tanteraka amin'ny fiainan'izy ireo tokoa Tompo ny mahazanaka ao azy ireo. Trotro-bavaka manokana koa zay mahatsiaro ny mpanomponao, zafy-tseresy amin'ity fotoana ity. Tehirizo izy Tompo amin'ny fanarananao, ary aoka ao amin'ny mandrakariva ny fitiavam-bavaka mba ahafahany mifikitra aminao mandritra ny fiainana izay andrasany ny fiavianao. Tompo malalo mba ho isan'ireo izay ho fijoroana vavolombelona ny fahatsaranao tokoa ny fiainana zany mpanomponao zany. Fatonona ny vavako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.